miaraba tsika jiaby manaraka ny fandaharana manokana eto amin'ny radio télévision nakay eto Mahajanga tsy adino ihany koa ny miarahaba areo rahalahy sy anabavy silamo tratra ny idy fankalazana izany fety ny fivavahana musulmana izany ny vahintsika androany dia Andriamatoa Ahmad zay raisitsika ampanajana mandroso na tompoko mazao toerana président miarabanao afakely ny fandarana androany satria manambahiny maromaro koa isika manotrona izao fandarana izao andray anjara ihany koa izy ireo fa tsy tazapotsiny ena tsy efatsefa ny fandarana eny ary dia antenaina fa alina atsika menakavy izany fandarana zany androany président Ahmad zay tsy zovina amitsika eto Mahajanga tsy zovina amitsika eto Madagasikara eny fatany apita an-dranomasina mbola mamarina ny araba président tonga eto tsika zara roa ny fandaratsika eo ny lafiny politika ary za mihitsy no tsy mahatanty hoe mandray anao vahiny indrindra mahitatsika amin'ny rahalahy milahatra eto dia sanatrian'izany ve tsy resaka baolina kitra na eto Madagasikara na eran-tany ny fantaniana voalohany eo amin'ny tapany voalohany président dia hitanay sy renay herinandro na andro vitsivitsy lasa zay tany Antananarivo nisy fivoriana nahitana karazan'olona bako hoe manana ny maizazy eto amin'ny firenena ny vory sy ny tambatra ohatrany nanangana vondrona anankiray zay nahitana nyreo manampaizana avy any Antsirana ny malaza sy manampaizana avy any Toamasina ary ny olo maventy manany maizazy koa avy eto Mahajanga azonao lazaina aminay sy ny mpanaraka atsika président inona marina io vondrona io ya misaotra amin'ny voalohany fanasana atao amin'ny RTL ary makasitraka anao koa Andriamatoa Bruno na anaiky amin'ny fanasana RTL lidina dia Mahajanga anafana raha zay ngamba no azo ilazana azy amin'ny fitenenana tsotsotra zao fandarana zay iarahantsika androany zao tsisika roalahy ihany moa resanao teo fa misy reto invité maromaro fa nefa mamela ahy ianao amin'ny mampino silamo satria andro lehibe amin'ny finoana silamo androany fa dia ararotiko ny arabana na ny mpino silamo na tsy mpino silamo miarabandreo amin'ny andro andrany zay manakasina amin'ny finoana silamo zay enganeka mba hitondra zavatra tsara ho an'ny indrindrandrindra ho an'ny faritanitsika Mahajanga alohan'ny tenenako hoe ho an'ny Madagasikara manontolo zay latsaka ankaterena tokoa am'izao fotoana zao engane mba ampiovany sainy maro zay savorovoro am'izao fotoana zao ampiovany sainy ro mpitondratsika fa mitady fiara-miasa mitady fiara-mientana izao situation antran'izao amin'ny fitantanana raharam-pirenena ny fanotaniko teo moa zany dia nisany vondrona ny vory tany Antananarivo za teo andro vitsy lasa inona izy io ary anao inona io vondrona politika zay hoezahanay ho apetraka io dia hitambarany olona miainga amin'ny faritana anankitelo Mahajanga, Toamasina ary Antsirana Diego Suarez izy io dia noho ny antso nataon'ireo namana zay miasa sur terrain amin'izao fotoana izao
zay mahatsapa mangirifiry tokoa amin'ny zavatra mitranga amin'ny fitantanana ny firenena tsy manana feo manam-peo izy fa tsy manana mpitondra feo mpitondra teny misentira tena marary raha amin'ny fomba fitenenantsika azy moa hoe frustration efa maximum satria za moa manao sangisangy miainy amin'ny namana fa fahitako azy dia zay mihitsy izy hoe miaina amin'ny fagnandevozana mihitsy tsika amin'izao fotoana izao satria amiko ny na io mpitondra politika tendrena na mpitondra politika indrindrandrindra élu dia natao miaro amin'le vahoaka ao amin'ny tany misy azy fa tsy natao anompo an'le fanjakana ary tsy mahasahy teny amin'ny fanjakana zany zava-misy amin'izao fotoana izao hita sotra zany amin'ny exemple maro ka nohon' zay zava-misy zay nahatonga ny namana maromaro fampiantso fampiresaka any a Diego any a Tamatavy indrindrandrindra any Analandrofo zay nandehanako farany teo dia hoe andaotsika hiaraka ary teny mazava dia hoe basy eky zay andao mba hametraka rafitra tsika zay rafitra isian'olo vonona hiaro ny faritra misy azy kiraikiraiky aty amin'ny tapany avaratra aty misy ireo namanay any amin'ny faritra hafa koa manao an'izao ezaka zao amin'ny faritra tsy matsinanana iny faritra na tsy mandrefana iny dia ifankahita moa rehefa aveo anatin'izay fa ny nanay zay ndre fampiresahana zay rezahanao teo misy olona maromaro zay miaina any amin'ny province anangana rafitra manomboka any amin'ny commune hitambara n'ireo olona frustré rehetra hitambara any amin'ny commune io manomboka na any amin'ny fokotany miakatra amin'ny district région dia amin'ny faritany ary isy ny fivoriana anankiray lehibe zay mazangano anomboka azy eo amin'ny volana o eo zay ametrahanay amin'ny fomba ofisialy zay groupement politique zay satria tsy groupement hipetraka fotsiny izy io hoe informel fa tena hitsangana à partir ny lalàna 90 001 90 001 zany hoe groupement politique zany izy groupement politique fa tsy hoe association 60 exactement le izy président misy ny olombo fidy misy ny olombo tendry any amin'ireo faritra teneninao reo ve zany tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy raha zay ny filazanao anazy teo ka tsangana io zany io vondrona politika io inona ny tena ho tanjona akoatra ny efa nresarisanao teo kely ihany ny fatsapanany dia zay hoe aleo fitondrana tsy manaiky baiko fotsiny avy any amin'ny fitondrana foibe ny fitondrana amin'ny faritra zay tokony mipetraka ary hitaky an'izay ireo groupement io ary hiparticiper amin'ny élection zay isy eo ny rafitra napetraka amin'izao fotoana zao dia mbola rafitra provisoire nametraka comité de suivi zay après ny fivoriana voalohany io azoko atao hoe fivoriana fametrahana n'le zay groupement zay mazava moa ny Tamatavy dia mitarika azy ao anatin'le comité de suivi madame Joanita ancienne ministre miaraka amin'ny Ramarson Jacques zay ancien chef de région ny Analandrofo Nen Majanga dia Zoukbebe Arive Bruno miaraka amin'ny vatatenako no ao anatin'ny comité de suivi ary any a Diego Antsiranana député taloha Arosy François na Labanane moa na ahafantarany maro azy miaraka amin'ny Draine taloha zay anatiny ao comité de suivi ametraka an'le rafitra ary misy commission technique zay mipetraka ao Antananarivo be dia be izy ny ankamaroany moa
cadre avy aty Majunga io no mipréparé an'le texte ifehezana an'io fikambanana ka rehefa hitsangana io fikambanana politika io amin'ny volana Aogositra mazava loatra fa rehefa hitsangana antoko politika iray dia ny tanjonany dia andray fahefana ara-demokratika tsy zay mazava ho azy ary ny mahafazy kely angamba tsy hoe misy olona moko mametraka rafitra dia hoe ianina ilatsaka dia ametraka an'io rafitra io loin de là ny rafitra aloha natsangana ny rafitra dia ifampiresaka amin'ny namana mametraka rafitra hafa koa amin'ny faritra hafa koa dia mifampiresaka amin'izay hoe iza no olona tokony ho alatsaka na iza ny olona mety ilatsaka amin'ny anaran'ny vondrona na antoko politika zay azo antoka fa anaja an'ireo zavamisy zavatra takinyle fikambananareo mazava loatra fa oui raha tsy laza zavatra mampitaraina nyty faritra varatra ty ary mitovitovy resaka agribusiness ma eo ny resaka litchi resaka lavanille resaka girofle aty amin'ny faritra atsika ty sady misy io resaka girofle sy lavani io satria mahajanga anisan'ny producteur de vanille koa am'izao tsika miteny zao eo koa ny resaka lojy lakaizy satria nisan'ny tsika no mamokatra be indrindra an'io avy eo ankoatrany agribusiness resaka pêche korotana tanteraka mihitsy ny pêche nefa anisan'ny mampiditra devise be mihitsy izy io maro zavatra mikorotana anatiny am'izao fotoana izao raha tsy laza ny fierté tsika indrindra tsika Majunga ny crevette sy ny crabe reo no sady fierté tsika no fierté ny malagasy koa amin'ny exportation na fruit de mer nefa izy lazaiko anao zany mandringa ny fitantana anazy am'izao fotoana izao eo ny resaka tourisme raha tsy laza koa hoe ty faritra varatra ty anisany faritra manana potentiel be amin'ny tourisme eo le ohatra le nosy anankiroa fotsiny Sainte Marie nosy be eo ny tsingy de Bemara mbola misy ireo nosy madinidinika zay aty amin'ny faritra avaratra ty tsy misy touriste avy eto antoerana aza indraindray fa touriste avy anivelany foana no mandeha direct farany misy zavatra anankiray goavana tena goavana resaka ressource minière tsy laza atsika resaka volamena io mampiditra problème be io eo koa resaka pétrole na tiana na tsy tiana aty amin'ny faritra atsika ty no fa misy pétrole mamokatra am'izao fotoan'izao tsy tena raha tsy huile lourde ao Tsimororo zay sorana manokana ny namatsika ry Piculas Jona miaraka amin'ny Sambalis maromaro reo tao tambatra saiky nahodina koa io dia izao moa voaro le izy ary tsika mahita BDB na avy aty taty Majunga misy intervention BDB raha tsy laza hoe zandrila afaka andro Christian zay tabataba be misy koa tam'le izy amin'ny alalan'ny Japon. Ia, reo olona mpikambana marobe ary hitako ny anaran'izy ireo tsisy anatin'ny antoko politika aloha zany zareo hatramin'izao kanefa mpanao politika hatramin'izay. Ny eritreretinay dia le noyau aloha no apetraka. Noyau io no tsy ao anatin'ny politika, tsy olom-boafidy, tsy olom-boatendry. Satria fa malaza nge tenenina mbienimbieny io ary tokony hatonga sainantsika zay considérena hoe cadre avy amin'ny faritra hoe nareo nge tsisy ninina nareo cadre avy amin'ny faritra reo vidina fotsiny nareo na amena promesse na poste fotsiny nareo dia mamadika ny namanareo zany nge ny feo mandeha ka dia tsy enatra ve ho an'ireo olo reo za tsy milaza hoe fanavakavahana fa zay état d'esprit zay mampianatra zany. Atao kontinandro tsotsotra Andriamatoa président eo amin'ny efajato andro mahery kely eo sisa dia tonga ny fifidianana. Heverinao ve fa ampy le fotoana izao
ahafanareo anana tsindry manoloana n'izay fivianana zay sy ny fananana olona misandrahaka isaka n'ireo districts maro samihafa. Za de convaincu fa tsy misy élection manjary zany raha ny réalité misy am'izao fotoana zao. Inona ny tianao zany hoe tsy manjary tsy ho misy ve afaka manontany fa na ny refonte ny liste électorale tsy hita pokapoka am'izao fotoana zao. Efa voatao izy ato ato. Imagineo Bruno, za eto Mahajanga ave 3 fois mandefa nianarako sy carte d'identité ko any amin'ny fokotany misy ana de na disoina atao exprès mihitsy fa hitako azy disoina de mbola tsy anatin'ny liste électorale za hatram'izao. Fahitanao nyty hoe digitalisation ny ka zany mila fanaraha-maso akaiky daholo zany. Ahoana ny ataony mpanara-maso ny fifidianana amin'ny tokony manomboka any ambany zareo de fa tokony hita ny ahoana moa zany ny autonomie seny fa tsy rafim-panjakana ohatra fokotany no anao amin'le refonte fa tokony rafitra mahaleo tena ary tokony manana anjara andraikitra fa tsy hoe présence fotsiny ny parti politique sy ny ireo komity mpanara-maso ny fifidianana KMF Konoe ohatra maro ny société civile zay manaraka an'io ary vonona manara-maso an'io tokony hoe rehefa tsy validen'ireo rehetrarehetra reo tokony tsy ho ara-dalàna ny izy zany. Zay ny takina am'izao fotoana zao ka anao manontany hoe efa-jato andro sa tsy haiko firy fa za mbola hoe mbola tsy possible am'zany sy l'élection zany. Zay ny ataoko hoe sentiment nareo mba tsy teniko anao manokana ary tsy hainareo rero mieritreritra an'izany kanefa ny fitondram-panjakana dia tereny lalam-panorenana tsy maintsy sy ny fividianana io amin'ny fotoana tokony anaovana izany ka iverinao ve zany raha tsy atao amin'io tsorany mandika ny lalam-panorenana ihany tsisy zavatra tsy azo atao rehefa mitady zavatra tsara anao tsisy zavatra tsy azo atao anatin'ny fifanarahana anatin'ny fotony miaraka mipetraka iza mahazo ny tombotsoa iza mahazo ny tombotsoa anemorana ny fividianana na ny mpitondra na ny opposition samy mana fitondra ny firenena tena gagnant amin'le izy raha tsy zany de hiverina ohatrany situation hatram'izay lany dadabe tsy ranona tamin'ny 70 moa zany mbola kely moa zany tam'izany faraka ny tantara dia rava ny fitondrana reo taty tamy 87 88 koa ohatraohatran'izay ihany 2009 2001 ohatran'izay ihany koa 2009 zao ve no ilaitsika ho an'ny firenetsika zay aloha de marina président kanefa le ataontsika hoe le alay-panahy le mpitondra ny fandimby teo marina fa tsy maintsy tapahana ataontsika hoe fomba fanaotsika hatramin'izay 12 taona nazonany fahaleoantena izay kanefa zany eo amin'ny toeran'ny fitondrana anaraka an'izany ve le ma groupe de pression nareo mihitsy mialatsina manapaka anao angamba tsy resaka maneky io na tsy maneky fantatrao moa fa noety manana navana fifidianana teto a Madagasikara hatram'izay tsisy volatsika fa voka avy any ivelany ka eo mihitsy ny tiako ametrana le hoe satria raha zay fahazahoko azy sy mijanona ho antoky politika fotsiny ianareo rehefa avy eo orinan'ny volana aogostra fa fahatsapako azy io hipetraka groupe de pression na hatram'izay nge efa miditra anatin'izay matoa hitanareo angamba tamin'ny panorama miaingy avy aty mamonjy ny fivorian'ny panorama any Antananarivo de fa miditra anatin'izay groupe de pression zay satria zay ny ataon'ny panorama ary hitatsika ny conférence de presse nataon'ny Union européenne farany teo mazava de mazava io hoe reto ny takina mba ahafahana andehanana amin'ny élection satria à partir lesoka nisy à partir ny élection tamin'ny 2018 no ny aingany Union européenne mazava io misy le vondrona anankiray le groupement
hitambaran'ireo mpanohitra RMDM. Aiza ho aiza ny toeranareo? Itsika kely misy ny RMDM zay presque ny olona mpanaradian-dravalomana ny any anatiny any, fa misy koa vondrona hafa dia panorama hafa koa iny. Panorama no za personnellement manatrika ny fivorian-jareo. Ka izay fisarahana izay eo ambotota ve tsy manao ny lalaon'ny fitondrana? Tsy satria tsy mitambatra ny zareo ary zavatra isorako an'io opposition amin'izao fotoana zao, tsy mitariky olona andeha an-dalambe ohatran'ny fiataotra amin'izay, ohatran'ny nataon'ny sasany tamin'ny 2018 izy, fa au contraire manao démarche consensuelle, démarche bien réfléchie ary démarche manara-dalàna, satria manatona fampiconvaincre dia enitsika tsara angamba ry zareo amin'izao fotoana zao ho an'ry zareo zay mipetraka ao Antananarivo, mitety ny ambassade rehetra sy ny communauté représentant ny communauté internationale rehetra manazava hoe zao no tokony lalana irosona. Au-delà n'izay io problème be rehetra io, ahoana moa tsy mametra-panontaniana ve tsika amin'izao fotoana zao, ahoana izakany antoko ray na groupe nantoko fotsiny io fiakaran'ny vidin'entana io fiakaran'ny carburant io, tsy maintsy ran'ny olo censé tia tanindrazana dia tsy maintsy manao ouverture amin'izao situation misy zao, miantso ny ankolafy kely rehetra hiaraka anao anio. Tsy resaka place tsy place io, fa mandanga koa nefa nareo olo amin'ny place reo tia place reo io matomy insiste io, fa io foana moa nataon'olo anatin'ny pouvoir rehefa manao antso ny opposition dia hoe nareo mila place, fa magnino anao tsy miala koa ataoko anao koa midongy place anao efa manao échec, mbola mipetraka foana amin'izay. Mbola mety verenantsika izay resaka mety fiakaran'ny vidim-piainana zay aorian'ny fiakaran'ny tena izy na augmentation effective du prix du pétrole izay tsy maintsy ho tonga. Ny mpanohitra dia mankataka ny vérité des prix rehefa avy eo mbola iverentsika fa ty misy manitikitika président manangana ny vondrona io nareo ary zavatra tsikatrika hatramin'izay raha misy teny teo navoakanao mot consensuel. Io zavatra io dia tena sarotra azo mihitsy amin'ny betsaka amintsika, indrindra fa ny aty amin'ny sisiny, satria araka ny teninao teo misy ny aty avaratra, hanao koa ny any atsimbo, dia avy eo ny fitambaran'ireo no mety anendrena olona anankiray à partir an'le conscientialité zay mety eken'ny rehetrarehetra aminareo amin'ny filatsana fifidianana. Zaza tsy afeniko anao Bruno, fa zahay dia tsy mieritreritra tsony raha tsaroanao ny tantaran'ity firenentsika ty tamin'ny fitondrana hatramin'izay dia hoe nareo tanindrana ihany mitondra hatramin'izay, tsisy manjary tamin'ity firenena ty eto, aleo mba olona avy afovoan-tany, mitondra koa ny afovoan-tany pire que le tanondrana mitondra iny zavatra nitranga. Fa ny anao conviction dia tsotra, tsy possible amin'olo anankiray tsony mitondra ny Madagasikara, tsy possible amiko, ary mandainga zay amiko zay ilaza hoe vitany mampandroso any Madagasikara amin'io rafitra misy io, mandainga izy. Ianareo ve zany zao le tenena amin'izao fotoana zao alternatif amin'ny fafeo mandeha zany hoe troisième voie. Troisième voie na misy olo io ange ana rafitra ny problème hoe tokony hipetraka ny rafitra mazava hoe manao consensus ny mazanga manendry olo anankiray tokony tatana nyty faritany ity, tsy mila référendum zany, manendry koa Diego, manendry koa indrindra ay mbola tendrena fa tsy fidina na élection io fa ny aingana indrindra le fa nendrena, maninona moa nitendrena ny zavatra tsy anatin'ny constitution aza natao gouverneur ao nitendrena, fa ity efa anatin'ny constitution. Inona le anatin'ny chef de province. Ah bon, d'accord, chef de région.
non chef de province efa ao anatin'ny constitution collectivité territoriale anankiray io de mipetraka avy alao samby ho hita eo iza ny tena chef ny fangalarana eto zay raha zay ngamba ny tena anazy iza ny ho hita chef ny fangalarana tsy mila fampandrosoana amin'ny faritra misy azy za milaza aminao fa raha misaraka io ho hita eo tsy resaka potentiel ny potentiel reo province enina reo samy manana dolo reo ary le izy aza hovaina hoe resaka etnike tsy resaka etnike io fa rehefa moninato anao Majunga dia manana intérêt ato anao ohatra anao homme d'affaires atao Majunga ninninna foko ny avianao manana intérêt ato anao tokony ho sarotiny anao amin'ny fitantanana zay hoe centralisé io satria tsy manampy anao io ivoarany le asa ataonao ato azonona ve raha tsy resaka za ohatra io resaka jirama io ankoatran'izy fa tsy mandeha io fa ahoana moa tsy anavana péréquation na prix-na jirama fa maninona ny carburant asina péréquation tokony mora ny carburant ny Majunga raha ohatra ny normal na tamatavy satria mandeha sambo lafilafy kokoa ny Antananarivo nefa mitovy vitiny carburant tsy fa maninona tsy ataon'izay koa jirama mba hahafahany reo homme d'affaires atsika reo opérateur économique reo mba mitovy ny fiaingany tsy misy iangarambitana amin'ny fandraharahana zany président everinao fa ho sakana ve ho an'izay démarche ataonareo zay mandika azy amin'ny teny malagasy sarosarotra ihany fa ataoko fa ho azy rehetrarehetra ny égocentrisme ny tsirairay le leader potentiel zany hoe le ho mpitarika io nivon'ity groupement nareo ity na ny ty avaratra sy na ny atsimo satria samy mitady olohany avokoa za mino tsy ho sakana mihitsy zay Bruno ary eo angamba no hipetrarany hoe ohatra za personnellement tsisy raha iadiako chef zany io fa za kosa nanapa-kevitra satria rehefa nody avy any za tsy nisy eritreritrako anao politique mihitsy avy eto anao fiainana hafa ny hitanao tsy afaka hitazapotsiny non tsy afaka mitazana-potsiny anao zavatra misy gaboraraka hitanao may garafantsika eto tanàna fa tsy tenenina ny olo manao raha tsara sakanana fa ameko exemple ray anao mandehana anao mangalaka satra mandehana amin'ny trottoir eo anao manao naotranotrano satra eo tsisy olo tahitra anao fa mandehana anao manao raha tsara madio na tsy mitasika trottoir avy le commune miatakena za moa nisy zavatra anankiray nyteneniko teto ary satria hita le izy mbola veriko eto ndray satria haiko nisy nasiaka le olo tao anatin'ny fitantanana eto hoe za raha teo amin'ny toeran'olona mpitatana nyity tanàna ty moa io projet ny mositany Fibasom io za no ny supplie azy hoe ataovaingana fa hanatsarany Majunga io projetnao io monsieur Mostany imagine olona fa nahazo autorisation anao an'le asa tao ametraka an'le projet immobilier sakarana indray izy tsy afaka mandeha le asa ahoana moa tianao ve le faritra tianao ve le tanàna nao manao an'izany Andriamatova Mady be ny tanàna ny Mahajanga misy eritreretra efa tsy am'taonako angamba zany tovolahy no mahavita an'izany azoko atao tsy natsafeniko miditra anatin'ny conseil municipal sa mety miintéressé anazy zany fa anao be ny tanàna aiza koa Bruno ifoazako à 8 heures du matin andeha bureau efa tsy ngamba fa misy tany tanora sady fa manana traikefa no manana énergie afaka anao an'izany andraikitra zany ary misy eto atapitanàna Majunga eto
zay nidirantsika amin'ny lafiny politika eto Mahajanga ny fahitany Andriamatoa Ahmad ny rivotra iainana eo amin'izay lafiny politika zay eto Mahajanga, inona ny tsy mety, inona ny sakana, inona ny tokony arenina sy amboarina. Déjà ny tsy mety io korotana io. Inona le korotana? Eto no marina mipetraka ny Antananarivo Bruno fa eto ange tsisy rafitra mifanaraka. Raisiko zao ny mairie zany Amasom-bahoaka zany ny mairie miady ny conseil municipal zay légitime et légal ary natao ho an'olon-tsaina sy ny PDS zay tsy légitime ary efa tsy légal tsony. Azafao le tsy maha-légal zay fa tsy maha-légitime anazy tsy voafidy tsy maha-légal azy efa tapitra ny 120 jours prévu anatin'ny loi organique tsy azonao elana ange zany ary mametra-panontaniana za aloha dia tsy mahasa mampisonia zavatra ao mairie amin'izao fotoana zao raha torian'olo za raha pitso ahoana moa ny valeur juridique niny acte atao hoe tokony misy fifidianana zany teo na tsy maintsy zay na ohatra tsy fantatro nanendry hafa ndray koa reo vaovao ndray de mandeha 120 jours koa 120 jours ndray manendry hafa rehefa tsy hanao fifidianana ko ahoana moa ny avitan'ny fanjakana ny fifidianana nefa maro ny be ny tanàna tsisy élection zao dès le départ tany amin'ny élection tao voalohany mihitsy efa tsisy ary eo neny manahirana amin'ny zava itenenanao hoe eto manko amitsika eto teanao politique nefa tsy mahataty critique politique tezitra nge rehefa teneninao le olo fa io hoy ray aman-dreny avy any Morondava zay anao izy alohany manao politique alaivo izy panier misy drakaka mipetraha eo anao amboniny eo amboniny eo raha mahavita miome anao mahita olo izy amboniny eo anao midiranao politique izy satria politique tsy maintsy critiquen'olo anao na anao mitantana to critiquen'olo alaivo vao maika anao élu de tsy maintsy zay resaka anao to ny momba ny péréquation tokony jerevana ozy anao misy any Jirama tokony isy fa tsy misy za aloha tsy mahita péréquation au niveau des factures za tsy économiste hoa Bruno za mametraka fanontaniana société o tsika jiaby mipaye facture mandeha aminazy ahoana mahafahity an'izany ka trosa maro ka kinona tonga ny trosa io ka justement misy resaka mandeha moa amin'izao fotoana zao hoe tokony ametrahana ny tena hoe vidiny zavatra marina zany vérité des prix amin'io resaka carburant io kanefa dia teneny ny mpanoritra ny tena mangataka an'izay kanefa voiziny etsy amin'ny andaniny fa entina anakorotanana izay vérité des prix zay satria tsy ho zakan'ny malagasy ny conséquence ny aleonao hoe fitahinao zany le vahoaka fitahinao ny vahoaka tsy haitsika koa ny zavatra hitranga amin'ireo pétrolier reo rehefa tsy manao vérité des prix izy fatatsika fa fanjakana koa tsy mahavoaloatrosany reo pétrolier reo de raha tsy eo ary reo raha tsisy tso n'olo mpandraharaha amin'ny pétrole ka izy indrindra no karazana hoe loza mety hita tao satria raha tsy miverina ny vola trosa ny fanjaka any amin'ny makany amin'ny pétrolier dia tsy hanam-bola anafarana carburant à terme reo pétrolier reo araka ny eritreritra ao hoe zay tsy mitovy ihany ny effet raha ny explosion sociale zay atahorany betsaka no resahana raha fifandaminana no ametrahana n'le fandraisana n'le fanapahan-kevitra anaty fifandaminana tanteraka ino fifandaminana ahoana Andriamatoa Ahmad fa ny volana pétrolier zay tokony omeny fanjakana tsy azo fandaminana ataoko zany izy moa no manakorotalazainao ohatra ny opposition satria fatany fa défaillancenao mpitondra io ohatra ny défaillance amin'ny élection zany ohatra ny défaillance amin'ny fitantanana amin'ny ankapobeny zany défaillancenao io zay ny andraikitra ny politique mpanao politique hoe raha za eo za mahay manao an'io hafa zay no ataony eo sur amin'izany venao ny sur tsy sur mais au moins le raiky fa hainao tsy nahavita fa le raiky ty mipromettre vaovao
aizany safidinao prenao zaho manao échec fa tsy nahavita pendant 3 ans sa raiky ty mbola tsy nanao mbola tsy hainao na izy mety havita na tsy havita donc mbola misy safidy izy fa raiky ty tsisy tsony safidy dika zany tonga de tsy le resaka démission ve zany sa na tsy démission fa za rehefa tsy mahavita le asa ataoko mitady olo ahifanampianako opposition tsy manaiky iara satria fa hoe velonao fa ratsy le situation non tsy marina zany mety le condition fiarahana miasa anao ne ameko exemple anao Bruno ny ainatsika zany mety avy eo moa tsika lazainao resaka sport resaka anazy c'est vrai tsy mahavita mitatana sport zany ianao raha tsy 12 ans anao vao mahazo résultat de très haut niveau minimum 12 ans nefa rehefa nitatsika tsy nahavoaraha foana ny entraîneur nampiasaitsika ta Madagasikara voatery-tsika ny s'ouvrir nitady entraîneur tany ivelany na tamin'ny beach soccer zany na tamin'ny foot classique zany azontsika résultat hitanao donc mila mahafantatra anao hoe eto a misy défaillance tokony hitady olona amin'izay zany iaraka amiko anaty président venao kely ny tany aloha tany inona satria tamin'ny andronay tamin'ny taona 20 tanoany dia nisy le natsoinay hoe jumeau informel ohatrany anareo zao taloha hoe le triangle du nord inona ny mahasamihafa nyity sy ny le triangle du nord ty mety le olona micomposé azy koa angamba mahasamihafa azy ary le démarche koa mahasamihafa azy satria efa misy olona miasa sur terrain no miantso raha tsy laza aminao zao hoe afakandro miasa sur terrain aty Majunga mametraka base mametraka rafitra ohatra Labanany any Nosy-Be ohatra Jacques any Analanjirofo misy koa amin'ny toeran-kafa maro sollicitation zay no hoe andaotsika hiaraka fa mitovy ny aretintsika mitovy zavatra anindriany fanjakana place io antsika tsy tokony aneky an'izao tsonitsika ino zany a za raha midiry lizy am'le 3 provinces ny tena concerné tsy misy fanavakavahana kely ihany ve zany tsy masana ny Madagasikara ve zany nareo rehefa kelikely eo sa araka ny teninao teo misy koa ny any atsimo de ny incitena ary betsaka ny fampiresaka na ao Antananarivo aza misy groupe ohatran'izany mety hitsanga koa ary fa be dia be groupuscule mitsangana misy any atsimo atsinanana atsimo andrefa misy an'izay loany nefa tsy mbola misy manifestation anay manokana aloha voatsela zao ry Reboza Julien nanaon'le hoe hononà hononà je crois c'est zay angamba anaran'le izy nandroaza fa misy texte efa légal fitsanganana mahafantatra fa ry namanay fampiresaka aminay matetika ry paraina Auguste manao any amin'iny faritra miaraka amin'olona maro amin'iny faritra atsimo atsinanana iny koa personnalité zany teneninao zany ka io niverany foana am'le ego iny foana moa ny tsirairay engany ka vo dépassé nareo io zany maninona moa tamin'ny androny Hervelo dépassé an'izany zareo tsy tompoko Lazafelbera mihitsy ange no chef tao anatin'ny Hervelo aitsika tsara fa tompokolay général Voibe tompokolay Andriamandrato Richard zany no mpitaraka tao anatin'ny Hervelo fa ny fanaraka izy rafitra no apetraka ary ny objectif no apetraka ny objectif dia hoe andao anongana ahoana ny anonganana ny tompokola ratsiraka zay ny objectif fa ny mahasamihafa azy président iny nge mouvement populaire inareo ty fahatsirovatena ny cadre amboniny ireo faritany reo tsy iaraka amin'ny vahoaka anao na tiana na tsy tiana le cadre nge nde hiaraka amin'ny vahoaka fa tsy hoe le cadre hipetraka anao tsy fantatro ambony latabatra eo zany hoe orina ny volana Auguste dia metraka ny formalisation au niveau du ministère de l'Intérieur nareo amin'ny antoko politique ary manomboka eo groupe 90 001 moa misy différence tsy parti fa groupement politique eo zany nareo voaezaka amin'izay ametraka nyreo rafitra madinika ny fotony
everina zany zay fa vitanareo vetivety avokoa nitetezana an'ireo faritra anankitelo ireo satria nge efa nitety amin'ity faritra ty foana ranomajanga za fa misy anga mahitanareo fa misy reny accident nitranga reny fa anatin'le zavatra ohatran'izao foana démarche ohatran'izao zay. Oui président fa mandeha ny fotoana angambany hiditra amin'ny tapan'ny faharoa mihitsy sika fa tena tsy araka ny fietana anazy mbola be dehibe malina ny zavatra tokony mbola resana amin'ity lafiny politika aty fa tsy tiako hidirana lalina loatra aloha am'izao fiandohany zao fa mbola misy fotoana iarahantsika hidirantsika ny tapany faharoa dia le tsy nampaharitra na iny de lafiny baolina kitra ny baolina kitra tsika nomboka anazy amin'ny baolina kitra avy eto an-toerana angambany aloha ny fahitanao ny fivoarany baolina kitra malagasy amin'ny ankapobeny fa indrindra ny baolina kitra eo anatin'ireo faritra anankitelo ireo zay very tanteraka ny tsy hoe nilaza ny club tsirairay avy tany Antsirana nahitana ny Jirama FC, ny Sucrène, ny Zosnosy B, Racine de Nosy B, Tanantala nisan'ny Aska Mazoga moa aza tenenina Tamatave mba nisan'ny MMM, Force de la Côte Est, même Ambatonazaka nisan'ny Voromerina loatra antsoy nisy amin'ny Varatraza. Tsika amin'izao fotoana zao reto amin'ity faritra telo resanao teo dia ohatrany latsaka ambany débat foot junior tamin'ity efa tsy nisy titre mihitsy na anankiray fa fahitanao azy alohany hidirantsika amin'izay profondeur Bruno satria mbola nisany zavatra mandringa eto Majanga amin'izao fotoana zao zay Majanga io ohatra eto Majanga ville anao ve ary efa niresahako io miaraka amin'ireo légende raha azo atao hoe légende ireo légende basketteur any Majanga teo aloha zao fandravana ny passe de fil zao ve mieritreritra atsika hoe ireo zanakatsika reo mbola hisy performance tsara amin'ny basket je ne pense pas raha te hampandroso sport anao tsy ny gymnase manara-penitra ny voalohany fa taniketra ilalaovan'le joueur ny minampatanjaka basketteur any Majanga natonga andreo manana hoy ny fitenina techniciana zay hoe fighting spirit zany hoe mipose la mort satria le forme d'entraînement tao amin'ny passe de fil no natonga ny préparation psychologique ny joueur any Majanga manana combativité tamin'ny basket baolina kitra am'le fantatrao mo firy mo terrain teto Majanga teto raha va jiaby amin'izao fotoana zao io tato ty tsy sony am'le hôpital fa manaraka tsy volaniny terrain mena ary ireo no simbatina voalohany ahoana ny azahoanao résultat am'ireo zahay nanana projet sorako an'le olona ny solo anakay za lany tamin'ny fédération reny lany tamin'ny CAF reny projet napetrako farany de hoe ametraka fantatrao fa Madagasikara nisany lohany tamin'ny beach soccer nefa projet efa vola efa nazo fa maire-ny Majanga à l'époque tsy nanome azy zany mananale toerana tsy nameny le plage anaovana an'le terrain ny conditionnena amin'ny zavatra maro mbola be dehibe zavatra mandringa hoa raha tsy tena aminao za hoe prépareo ny base ny terrain gymnase roa ve tsy fampita Majanga teto afaka natao tamin'ny toerakafa zany le gymnase manara-peny azo nanavanareo projet madinidinika reo ahafahana mpilalao ahafahany tanora no se perfectionner amin'ny apprentissage na sport zay tiany ho amboarina zao ny stade be mananjara ho atsaraina mieritreritra ao sa tokony anao stade hafa akoatran'io non io ny stade rabe mananjara nge tapis fotsiny soloinao ary tokony efa nisoloina fa ela io tapis io fa tsisy te solo zay io ny karazana infantilisation zay nga mano ivolaniko anazy raha tsy laza aminao za manazaza olo ohatra amin'ny ohatra amin'ny resaka ino ma ty
culture fantatrao tsara mihitsy fa fametrahana stèle amin'ny toerana anankiray dia anisan'ny fitaizana ary stèle io tsy apetrapetraka fahatany foana fa misy tantara misy fomba izy merera maheno any gouverneur atsika ndraiky mandeha migeste mihitsy izy amin'io amin'ny vidéo hoe za nanao avion ary za nanao omby ary jereo nareo ny olona mangala sary amreo zay le volaniko hoe na izy draba na izy magnadraba n'le olo mazana raiky am'izay le izy raha andesinao eo zanakanao nianitra mandeha amin'ny avion eo ino raha ho tantarainao any tiana tiriraka karakory misy raiky nanontany papa izy namako voalohany nandeha zanaky ny teo izy nanontany azy hoe ina moa ty avion ty papa za ho tsy hitako navaliko an'zaza io hoe io ve no avion nidina ta Majunga tamin'ny voalohany tantarany Majunga sa ino zay volaniko na izy tegna no any draba tsy takatra le izy na izy magnadraba olo raiky am'izay fa en tout cas zay tsisy afaka ohatran'izay omby ary io isy hodenantsika barea tsy karan'io barea ary de deux anao ve de antaniny na tiatsika na tsy tiatsika Majunga ty tany Tsakalava ty zao misy fitampoa zao aty jiaby tsy anavana foko io foko jiaby tonga ty mandeha dikan'izany misy fifanajana amin'ny culturany Sakalava ataony namatsika hafa de anao ve anao miteny hoe zaho Sakalava mamako za merina papako za tsaky baka Comore fa manino omby mena anao ataonao hoe contraire amin'ny culture Sakalava io tsisy dikany amin'ny Sakalava ny omby mena zany hitanao zavatra ohatran'izany dôly zany hoe zao ve no hitatanana an'le tanàna mitovy amin'le sport volainao teo dégradation no isy eo raha izao no mitohy anao resaka Sakalava teo président za tsy hita anazy fa sika resako fotsiny hoe karakara ma doany mizara roa ty io raha misy partout tsy tokony agagantsika ia toujours misy factionn'olo na hitanao to za eo nandroany zay nanao ino ma ty tsy hoe za mampitovy an'le izy fa nandroany zay nanao idy hitako amareko misy manao hafa koa donc ça existe amin'ny rafitra fiarahamonina jiaby ka zay manko le tiako atongavana am'le izy président le fa rehefa ny akamaroany no miaraka amrona zay zava-dehibe ohatra raha nitanao ny ankamaroan'olo teny amin'ny plage androany ankoatran'ny olo hafa zay nivavaka anao au courant misy olo mivavaka amin'ny mosquée maromaro na amin'ny toera na maromaro dikan'izany ny besiny maro nanao an'le izy androany io tsy zay ma fiarahamonina azy ka zay monko ny tena tahorako amin'ity groupement nareo ty fa tsy mbola tsika mbola maro raha mbola resantsika fa amberako eo iny idirako ny lafy ny raisam-pirenena président ny vaovao naventy be tamin'ity farany herinandro ty dia nivaly ny fitsarana tany Suisse tany amin'ny tribunal pénal moa zany sa financier sa pénal tany Suisse nitsarana ny filohan'ny fédération ny raisam-pirenena baolina kitra andriamatoa Sepp Blatter teo aloha sy ny filohan'ny Union Européenne de Football Association andriamatoa Michel Platini zay namanao akaiky rehefa io moa zany fitsarana rehefa voasazy tamin'ny raharaha 2 millions d'euros raha tsy diso 2 millions d'euros zay tsy mahazava ny fandehany avy any amin'ny filohan'ny fédération ny raisam-pirenena makany amin'ny filohan'ny UEFA dia nazahoana problème teo anivon'ny tribunal arbitral des sports ka nahatonga ny zareo voasazy mavesatra dia mavesatra tokoa eo ny lamandy eo ny fanakanana tsy dina stady sy karakara momba ny baolina kitra afaka omaly io zany zareo rehefa niakatra appel dia voaka ny didy afaka madiodio nietrehitra aloha momba an'izay angamba tsy de hoe appel fa zaraitsika roa izy ray juridiction anatin'ny sport
tasy ao zay anatin'ny FIFA sy ny tasy sy ny tasy ray tribunal pénal suisse tribunal civil suisse io moa tsy afeniko fa efa nanome ana conseil izy tamin'ny situation kireny hoe iza Platini oui. Michel Platini hoe aza manao an'io anao amady fa io efa verrouillé dolo reo aza manao inona aza mitory any amin'ny bon ianao zany manao référence am'le nazy anao sika mbola idirako après moa izy ia aza miditra amin'io anao fa io efa verrouillé dolo reo fa mandehana direct amin'ny tribunal civil amin'ny tribunal pénal zany satria fantatrareo tsara ny nahavoasazy ana avec chef d'inculpation BDB natao reny raha ihany tazomina nahavoasazy ana dia hoe nitondra olo tondra président-na fédération efa nitondra sa vosika hitondra nitondra président-na fédération maromaro nandeha tany Alamaiky telo amby efapolo izy zay maromaro non telo ambin'ny folo telo ambin'ny folo io efa pratikina io any pratikiny milieu musulman io miaraka amin'ny union des fédérations arabes du football on assure za moa efa teniniko amin'ny avocat raha io ny mahavoasazy ana za milaza hoe ina moa le sazinao iny apatsivona atsika 2 ans d'interdiction d'activité footballistique football ohatran'izay avec 50 000 dollars d'amende iverenako hoe izay ny fahitany azy expérience zay nahatonga azy nitory tany amin'ny tribunal pénal hoe ilever ny karazana déshonneur natao azy io hitanao moa zavatra amin'ny tribunal ivelany any io mitady vola io avec les avocats déplacement am'zay olo ohatran'ireny moa tsy mana problème am'izany izy tsy vitan'izy akaiky samby any Europe fa mbola manana moyen am'izany dia izy iny nivaly iny hoe resaka fotsiny zany natao reny fa tsy voasazy izy akite izy ary amena azy vola iny 2 millions de dollars 2 millions d'euros iny tokony omena azy iny satria karamany iny izy tamin'ny voalohany tonga tamin'ny FIFA conseiller zay izy voalany président ny UEFA Platini io Platini zay Blatter compensé andreo izy 20 000 euros nomena azy à titre d'indemnité miady indemnité tamin'iny mety hoe ngamba nohony le préjudice causé dia charge ny tribunal payeny FIFA dolo dia ny anao manokana zany tsy nampiakatra ianao tsy nanao tsy hoe tsy nampiakatra tsy sarotra amiko andehany amin'ny tribunal civil za lavitra Madagasikara aty ivezivezeko mandeha any Europe ankoatra ny problème arabola problème administratif resaka visa eo koa fantatsika ny mangala visa mandeha any Europe reo rehetrarehetra reo rehefa amiko rehefa hoe nazava fa iny fitondrana olona meky iny ihany nahavoasazy ana ampy anazy efa madio zany fa misy lesina tsoaina ihany zany manoloana reo juridiction sportive leso azo tsoaina aloha dia mazava hoe ny maîtrise ataon'le olona mitondra ny FIFA am'izao fotoana zao an'ireo juridiction sportive reo zany rehetrarehetra any amin'ny international amin'ny resaka zany daholo zao rehefa vita ny fandoavanao ny 50 000 dollars sy ny lany le daty 2 ans moa izy teo iny de suspension amin'ny mois de novembre mbola eritreritra hitantana ve anao za aloha mieritreritra hoe fa clos zay fitantanana football satria 2002 2016 mba nisy titre anazo tao Madagasikara mbola tsy nahazo titre tamin'ny football zany raha tsy tamin'ny beach soccer 2015 champion d'Afrique Madagasikara tsy niqualifie hatramin'izay tamin'ny CAN raha tsy 2017 io manko misy polémique eo Madagascar qualifié amin'ny CAN grâce à Nicolas Dupuis fa dineo le monsieur Amady zay tao ambadika io ma zay ny rehefa président na fédération anao
na io ange io tsy fahaizantsika football amin'ny tany mandroso rehetra rehefa mandresy le équipe joueur no mahay fa tsy entraîneur mahay matetiky tsy de tenenin'olo iny fa joueur mitenenin'olo de avy eo vao miteny an'le entraîneur zay vao miteny an'le fédération amin'ny projet ataon'le fédération ny essentiel tao anatin'ny fitantanako za sady mitondra ny fireneko za tamin'ny sehatra ambony no nitondra vatantenako za tamin'ny sehatra ambony Zanahary nanampy anahy satria rehefa mijery anao mpanao gazety raha teo ary anao niainan'izany satria anisan'olo miaraka petrapetra tamiko anao ngamba 80% ny journaliste Tananarivo miattaqué anay isan'andro zany anatin'ny la une gazety de hoe olo farany tsy mahay tsaroanao tamin'ireny attaque ataon'ny mpanao gazety anao rehefa mahita zavatra tsisy ninninona za mitao fotoana zao mbola tsy nahita za hoe na un mot mikasika fédération le fédération karaha misy sa tsy misy misy le fédération ka miresaka an'izay no président eo zany fa io moa anao tsy maintsy miferme hoe itiny nataoko atreto miaraka amin'ny équipe zay niaraka amiko nahazo titre roa ray qualification ary nandesika quart de finale ray beach soccer nahazo champion d'Afrique nanao coupe du monde avelanao koa le place nan'olo hafa za tsy karazan'olo midongy karaha toy ny mpitondra amintsika eto reto manday plusieurs fois nefa mbola te hipetraka eo foana aloha ny amarana sy amitinanao ny zavatra nivoarazantsika rehetrrehetra teo ty mizaka tsy tantoko kely koa mbola nanakaiky izy ty misy projet miala any en matière de football le PSG Académie ça inonao izy est-ce que ça va pouvoir se faire raha ohatra mety azo atao ve zany misy za manokana noho ny le notoriété mbola nananao ihany manana ny baolina kitra satria PSG Académie dia tiandreo atsangana eto Madagasikara karakory moa tsy mety misy mba fanelanelana nataontsika Majunga io anareo ve de sûr fa PSG Académie tokoa izy fa mitsika ataony hoe raha inoako amin'ny raha jiaby zay mandeha amin'ny football amin'izao fotoana zao de io U23 io no inoako satria tambatra le olo amin'ny diaspora nametraka an'io équipe io ary amiko io no avenir ny football malagasy raha za personnellement io no ananako espoir zao raha tsy ho sibatina fa io no ananako espoir fa zany PSG Académie zany tsy haiko fa za tsy de mino loatra tsy de mino za ny itsanganan'izany hoe Nasser anao an'izany a Madagasikara parce que fantatro ny président ny PSG fantatro ny mentalité n'le olo ivelan'ireo io ny tsy resaka sentiment nanjareo nanjareo resaka ahona ma zany resaka efficacité no priorité tsy afeniko anao fa raha za en tant que international hoe niaina tamin'ny football international raha PSG tsy manana centre de formation na anakiray azy en Afrique tsy misy sisy nefa amiko raha anao izy raha teo nanao an'izany metsika ty Cameroun nanavako azy voalohany na Côte d'Ivoire na Sénégal na Nigeria zany nanavako anazy voalohany mety misy suggestion ny Eric Rabesandata na anatin'izany zany est-ce que je sais pas d'accord tsy afaky vola raha tsy tapitra ny fotoanatsika président ngataka anao fotsiny ako mafy l'exercice amin'ity nanany zavatra rehetra voalaza teo indrindra fa teo amin'ny lafiny politique raha fitiniko zavatra nyresahana teo angambany de hoe nanapa-kevitra anao politique za noho ny antony maro ary tsy hiditra anatin'ny antoko zay efa misy ireo fa hanangana groupement politique zay hitambaranay amin'ny olona avy amin'ny province anankitelo reo à long terme mety hitambatra koa io amin'olo amin'ny groupen'olona
à long terme. À long terme. Na moyen terme. Raha monko fa maray le zavatra amin'ny 2023. Moyen terme, tambatra io amin'ny groupin'olona avy ao Tananarivo, avy ao afovoantany zany, avy amin'iny atsimo rehetrarehetra zany. Zay ny zavatra mipetraka. Ary miasa ho an'izay zany. Quant amin'ny resaka football isainao teo, andrasatsika. Ahoana nisy iny? Io koa moa mikorotana be zavatra rehetra avant ny coupe du monde io. Fa eto amintsika maro ange zavatra tsy mety. Raha tsy laza aminao a, io misy équipe anankiray, tsy haiko équipe-ny fitondram-panjakana, tsy mandalo any amin'ny deuxième division izy, tonga de première division, de mahazo champion izy. Raha misy mitory ange io, tsy mahazo manao compétition africaine io. Satria règle tsy azo ialana zany. Tsy misy équipe afaka manao compétition de haut niveau raha tsy mandalo amin'ny ambaratonga ambany. Na nahazo copine nanao nahazo copine tsy mahazo. Zay ngambany no amarantsika azy tompolasy tompoko vavy Andriamatoa Hamady no vahiny ny fandarana manokana teto amin'ny RTN zao alina zao. Misorana anareo tany atokantrano tany nanaraka izany hatramin'ny farany. Misorana koa ireto havana nanotrona an'ity fandarana ity mivantana eto amin'ny radio télévision nakay amin'ny mandaraka indray tompoko samy tsara antsika jiaby. Adina asaloha jiaby izy koa fa tsy ho anao vao mifoha marendregny zafa eo anao vokisanao la mozika vaovao ndraiky. La Une du Sport fandarana iray ho arahinao eto amin'ny telenakay isaky ny alatsinainy amin'ny 7h. Ity fandarana ity natokana iresantsika ny tontolon'ny fanatanjahantena na any ivelany na eto Madagasikara na eto Mahajanga ho resantsika ato anatin'ity fandarana ity. Hatramin'izay tsy maharaka anao amin'ny vaovao mikasika ny fanatanjahantena fa ho arahinao eto amin'ny RTN izany isaky ny alatsinainy amin'ny 7h. Misy ihany koa ny fandraisana vahiny izay iaraha-miasa aminao mijery sy mankafy ny fandaharana isaky ny latsinainy ary amin'ny 7h. La Une du Sport. On veut savoir qui tu es. Personne te connaît. La seule chose que je sais, c'est que tu t'appelles Lucas. T'es videur. Et t'as fracassé un mec que t'as laissé pour moi. Qu'est-ce que vous voulez? Ce que je veux, c'est que tu bosses pour moi. C'est simple. Le dernier debout, il a le poste. S'il arrive quoi que ce soit à ma fille, je vous tue. RTN 94.